Marina ve le fifidianana io sa vola anavesatra ny krizy eto Madagasikara. Io zao ny hitantsika io a, iainantsika io a, tsy zavatra tsy fantatsika. Fa ty fanoroan'ity dia hitarika zavatra hafa satria io dia nisy fiatraika mihitsy eran'ny kommune eto Madagasikara ka dia tena nisy fiatraika migoavana be io. Zay mahatonga amin'ny teny hoe raha mbola tsy malalaka ny radiom-pirenena, ny televizion-pirenena aza manomanomana fifidianana izany satria fototry ny fifidianana tompoko ny teny demokrasia. Ka raha feom-panjakana fotsiny, ny feona tompom-panjakana no re ao anatin'io televizion-pirenena sy radiom-pirenena io dia mihevitra amin'ny malagasy ho babakoto tanteraka tsika. Fa hoe izay mihoatra ny Antananarivo izany a dia aleo tsy arenininina. Inonodika an'izany tsy manambany ny mpiraitanindrazana. Izay mahatonga entitra mihitsy amin'io hoe ajanony aloha fa ifamahaleto ny rehetrarehetra ny alabato tsy fankahitana hitondra krizy hafa mihitsy io zavatra mitrany io. Vonjeo aloha ny mpiraitanindrazana, izay ny mahamaika. Vonjeo ny mpiraitanindrazana amin'ny tsy fahandriam-pahalemana, amin'ny vidim-piainana tena midangana tanteraka na ny teniny jirama reniny dia efa makivy. Aiza nisy teny hoe na nareo manaiky miakatra ny vidiny a na manareo manaiky delestazy orangaty fa inona izany tompony andraikitra amin'ny teny an'izany. Nefa raha araka ny fantatra hoe orinasa mpanjakana ny jirama tompoko ny voan'ny vahoaka nanaovana an'io, fitsinjovana amin'ny vahoaka. Izay le hoe utilité publique. Tsisy any ivelany la frantsy hoe jerentsika tsisy miataka izany teo mihena tsy miakina ny sehatra satria maninona fitsinjovina mpiarabelona ny anaran'io. Izay ny maha orinasa an'io. Ka izay ny mahatonga amin'ny teny mihitsy aloha amboarina eto ny ADEMA etsy an-daniny. Ahoana moa tompoko ny seranam-piaramanidina andrenivohitra firenena anankiray Madagasikara dia omenao ny vahiny ny tantana azy? Fa dia tena inona ny disaintsika ity? Iza ny nanaiky an'izany atao tany? Hoe ny seranam-piaramanidiny ny eo amin'ireny vohiny izay tena miakina miainy ny tanindrazana mihitsy izany stratezika dia omenao vahiny? Izany tena tsy fanao izany, tsy fanao izany. Ka izay mahatonga amin'ny teny hoe andao aloha amboarina daholo tompoko ny zavatra mitranga eto amin'ity Madagasikara ity. Fa raha zao mitohy tsy fankahitana intsony eto dia aniny anao fampihavanana fanompirina indray tsika. Ka izay no mahatonga amin'ny teny hoe aleo aloha miantona ny rehetra, aleo dinihina, tenenina, afarana, elana nenina ny mpitondra amin'izao fotoana izao fa hoe mandeha ny mitsizy tanteraka ny firenena malagasy. Ka mila aloha tena hoe fijerevana akaiky, fifandinihany sehetra rehetra hoe inona ny tokony atao a ary inona ny tokony apetraka satria zava-doza amoavin'ny zanatsika ny taranatsika mihitsy izao zava-mitranga izao. Eo fa tsika ireto ngamba ny tena hoe afakely atao tany amin'ity Madagasikara ity fa dia rafitra tetezamita ny senita na ny FFM. Mailakeriana andravany antenimieran-doholona ny CST fa gaga dia apetraka daholo ireo andrim-panjakana tetezamita daholo ireo. Ka izay ny mahagaga hoe mbola asiana amin'ny tsara indray fifidianana nefa rafitra tetezamita. Any anie dia efa tsy mety. Hitanareo ohatra fotsiny izao ny fahefana avy mbola nylapandrenana ny asesy. Ahoana moa tompoko? Tsy feno ny asesy, tsy feno ny io satria tsy eo nyloolona izany, tsy eo ny senateur. Nefa hoe aleo mandehana. Taiza nisy rafitra, rafitra mpanapa-kevitra faratapiny amin'ny lalàna no tsy ampiny olony dia mbola mahazo any izy mamoaka didy na mamoaka fanapa-kevitra. Tsy mety anie izany. Raha tena tanyny repoblika isika tompoko manaja an'izany hoe tan-dalàna état de droit, tsy mety izany. Raha vao tsy feno ny rafitra dia efa tsy mety. Hitanareo zao ohatra hoe fahefanahavim-pitsaranao hoe nao de cour de justice. Ahoana moa tompoko tsy feno dia efa lazainy hoe efa vitavita io, vitavita aminahoana fa ngah izy ity petatompo. Fa
voaza sy na repoblika ho eto Madagasikara ngamo amin'izay fotoana izay afakekena izay zavatra atao fa raha mbola tsika mirehare fa repoblika amin'ny Madagasikara ary tany tantalana ao anatin'ny lalam-pandroenana izany fa tsy foronina dia izay ilay izy ao anatin'ny lalam-pandroenana mba tia fitompoko a mba mamakimaky ireo mpitondry ireo ao amin'ny savaranina andro fotsiny dia efa hita momba fitantana ny fitondrana ny firenena apetra ny voalohany mihitsy dia mangarahara aloha tsy maintsy atao kanefa tsisy an'izany eto amin'ity Madagasikara ity hitanareo zao zavatra mitranga mampalahelo zavatra mitranga ny mikea any atsimo fantatro tsara io toerana io efa tany niona tamin'ireo olondroa efa tamin'ny fotoana efa fotoana maro lasy zay fa lazaiko aminareo fa potika amin'ny fiainandreo raha fahasomaintiny reny tsy zao andehanany sonoly ety ilay arsanitsa indray hitrandrako zava-dosany izany dia lasa ihany nyfanarahana io ty ilay arsanitsa io efa nanana olana tany atsimo satria nandrava fasan'olona efa nisy zava-dosany tany mbola mena indray izao alalana anao fahasomainty aty mikea zay toerana efa nyraisina amin'ny sehitra iraisam-pirenena fa hoe toerana tsy azoko tiana patrimoine mondial zany io toerana io fa dia kitihana indray satria manino misy ambadika any za dia miteny fa misy ambadika dia tsy hita moa fa mahazo ambadika any a dia aloha mena ihany ny alalana ohatrany hoe tsisy zavatra azo trandrahana hafa eto Madagasikara raha tsy ao mikea ka dia tsy fantatry tompoko fa dia anjarantsika menaka piraitanindrazana mieritreritra fa tsy mety tsy mety zao fitantanana ny Madagasikara tratra ny tena sahirana tanteraka rehefa oka averiky foana ty teny ity hoe miakindrindrina ny olona amin'izao fotoana izao izany hoe tsy afaka miverina tsony tsy afaka manino fa tsy maintsy moroso moroso aiza nefa ny anikohanina rehefa sarotra ny tana amin'izay amin'izao ka ny tiako lazaina hoe ny zavatra nataoko ireny dia tsy hananako ray enatra ary tsy emorako aloha zavo izay resaka izay satria fiainan'ilay olom-pirenena malagasy mihitsy no voankasika ary ny zavatra nataoko ireny dia voaprofo zao fa sady ara-dalàna mbola niala nenina ry a tsy nanao ny letsika nyresaka tamin'ny mpanao gazety melohan'ny fotoana ka dia itoy ny tantara za zany tena miteny mihitsy fa tombontsoavy ny vahoaka malagasy no ataony izany hoe mpanao politika raha tsy izay ny eritreretiny raha mipaosiny dia efa diso lalana izy a ary diso asa tsy tokony nanao an'izay izy ka izay ny apetrako fotsiny hoe ndrehetrarehetra oko tokasainy fa tsy maintsy kosana mampiseho ny malagasy fefa tena tery tanteraka ny fiainany ary izy nefa zay tsy mamelona ny fahatemanjanany andraikitra lehibe zany a ary ho an'ny mpitondro zany tena andraikitra faran'izay goavana satria noavy noavy ny malagasy mihitsy ny tsy maintsy tsonjovanao fa tsy afaka hialabala amin'izany ianao a satria ireo zanaka mampahary ireo a reo no andimbo rahapitso rahafakapitso eto amin'ity tanindrazantsika ity.